Na ny Andriamanitra elah ny néant sy ny tsisy, tsisy loi, tsisy. Ny coran ange misy loi, ny coran zao an, ohatr'izao ataoko izao zao dia efa loi coranique izao ataoko izao. Efa ady tsinona izao amiko aloha izao dia efa combat kely ihany par silence. Izy mety tsy hahazo 2000 vues, mety tsy hahazo 19 000 vues, izay mihitsy ilay tanjona. Quantité fa tsy qualité. Hatray, qualité fa tsy quantité. Raha olona iray fotsiny ny anankiray eto ambonin'izao tontolo izao no naheno an'ity hafatra ity dia ny dia ni-enregistreny tao anaty atidohany ilay izy dia efa ady ange izay, ady ho an'ny Zanahary ny lanitra, ary prescrit izany ao amin'ny Coran izany ady masina izany. Tafika masina araka ilay resahanareo nefa tsy hitako hoe tafika masina dia hitsangantsangana dia jereo ange amin'izao fa na hatramin'ny zanakareo ara tsy manana fialam-boly raha tsy ny vazaha sy ny kristianina no mampirevy azy ao anatin'ilay lazaina fa hoe Skotisma. Dia iza moa ny Andriamanitra ny skotisma? Fantatsika tsara, Jesosy Kristy. Aza afangaro hoa Jesosy sy Jehovah. Aza afangaro ny Zanahary sy ny voajanahary. Aza afangaro ny Nahary sy ny Nohariana. Ary aza afangaro ny olombelona sy ny Zanahary, ny hita maso sy ny tsy hita maso. Aza afangaro izany. Fa tonga dia efa hitanareo tsara fa tonga dia efa tsy tsy matematika akory ary izany ary tsy siantifika akory izany manafangaro zavatra be dia be ohatr'izany. Ianao nefa milaza anao hoe profesera dia izay izay maka tsy maka roa nefa tsy fantatrao izany resahan'i Rasta izany. Hum. Dia tonga ny Rasta i hanala anao eny amin'ny piédestal hoe tsy tsia tompoko, tsy iza ianao. Izay, izay no mahatonga ny hoe ny sampy no mi-domine eto ambony tany dia ny sampy nge, sampy nge tsy voatery hoe hoe manao la croix mivadika na hoe ein, izay vao hoe sampy fa araka ny nolazaiko teo, une fois fotsiny ianao miala amin'ilay conscience anao dia efa sampy izay. Ny conscience anao ve manosika anao hamono zazakely, hamono olona, amin'ny tsisy antony, tsy ao anatin'ny ady? Ny conscience anao ve manosika anao hangalatra? Ny conscience anao ve manofoka anao hisoloky? Ny zavatra rehetra rehetra atosiky ny conscience ato- ataonao izay mifanohitra amin'ny conscience anao izany dia efa izay ny atao hoe sampy. Izay no lazaiko hoe ny sasany izao ny vehivavy izao dia izay. An! Inona izao ny safidin'ny vehivavy raha hoe hisafidy vady izy satria eo amin'ny 19 taonany eo izy dia efa tsy maintsy hisampana ny lalana hoe ahoana hanambady ve? Dia olona ohatran'ny ahoana tompoko raha olombelona no vadianao? Dia izay ilay hoe concept anao izay. Ny ahy izao concept coranique dia izay nolazaiko anao izay hoe raha tsy coraniste tsy azoko vadiana. En principe. Mety misy fana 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 inona moa izany fanamaivanana an'izay lalàna izay ihany mety azo atao fa izany hoe tsy maintsy tsy maintsy misy satria izay ilay exception, tsy maintsy misy exceptionnel ihany nefany fa za tsy te hi-se risquer any amin'ilay exception mazava ho azy fa ilay ilay règle ny ahy. Fa ny anao izao mety hoe olona beau gosse ny anao, olona mpanankarena, olona mi-rouler air, olona vazavazaha, Mety vazaha tsy mifora mihitsy ary e. Zay ilay izy, samy manana ny concept-ny ilay izy. Fa lazao ahy ny concept-nao dia lazako anao dia zay ilay izy. Forcément nefa ny amin'ireo concept ireo misy anankiray marina. Tsy izy rehetra, ohatran'ny kilalao rehetrarehetra ihany. Tsy maintsy misy tena anankiray marina amin'ireo. Dia izay no lazaiko hoe diso daholo aloha izay hatreto. Tsy coraniste izany hoe Kristy mifantsihana. Ilay fivavahan-dRamalagasy aloha izany amin'izao dia efa tsy izy e. Dia any ny atao hoe origine de l'Etat. Idée ny origine de l'Etat. Idéologie. Inona ny itondranao? Inona ny filozofia ijoroan'ilay fanjakanao? Zay. Dia zay izany no no inona ity izy? No no mibaiko an'izay. No ho avin'ny fanjakanao fa izay ve mahatonga an'ilay hoe Malagasy mbola tsy fanjakana e. Ary mbola tsy firenena e. Fa mety hoe alokalom-pirenena sisa. Eto moa za dia te hamaly an'le razoky be ry hoe aa Madagasikara tsy mangataka fa miangavy. Miangavy ve elah amin'izao hoe tena tsy mihinan-kanina izay fa mba miangavy mba omeo hanina? Sa mangataka hoe mba mangataka izay mba omeo hanina? Fa tratran'ny cyclone tena grave be ny Tamatave dia 90 isan-jaton'ny Tamatave dia ringana daholo. An! Tsy haiko hoe miangavy ve lasa mangataka? Hitanao ilay mbola ambo-po be hoe ah Madagasikara miangavy fa tsy mangataka. Io izao ny jirama an'lah firy mille milliards ny trosa. Io ny fanjakan'lah firy mille milliards ny trosa. Zay fotsiny nge ilay izy e. Ça fait faible elah zany ny ariarin'lah ny farak'izay farak'izay devise farak'izay ambany indrindra folo ambany indrindra eran-tany. Elah miaina ao anatin'ny eo ambanin'ny tena deux euros par jour farak'izay mahantra indrindra rambony indrindra eto ambony tany dia mbola manakambo ihany lah hoe aa ny malagasy tsy mangataka fa miangavy ka tsy haiko. Any ange le kôziko izay ambony lah zay zao dia efa sampy sahady zay. Efa mihinan'ny anamaminy lah ialahy efa homan'ny anamaminy lah ialahy mbola be ambo-po ihany. Tsy mangataka ve ialahy? Tsy haiko hoe il faut pas jouer avec le mot lesy bainina mangataka miangavy e! Rehefa resy dia resy, rehefa ambany dia ambany fa aza avadibadika. Izay le mahavoa an'le gasy le be resaka be sy be kabary be matavy resaka be fotsiny tsy haiko hoe voky henakisoa lasa voky kotileta be ialahy dia matavy resaka fotsiny ramasabomanga be fotsiny fa tsy mitondra mankaiza mihitsy le le izy fa mirefarefa amin'ny tany lahy. Zay no mahatonga anay mitady solution. Hum. Efa ohatran'izay indray ny kianan'lah hoe Madagasikara tsy mangataka. Hay, tsy mangataka marina angamba. Miangavy koa zany le mpangataka ery a, miangavy koa nge le, ny mpangataka ange miangavy e, maninona angaha mpangataka, mpangataka angaha moa mi-forcer sa maninona fa miangavy nge izy e. Hum. Tsy mi-forcer-na ianao nambanan'ny basy na nambanan'ny antsy fa raha tsy izany efa catégorie hafa indray izy fa tsy mpangataka intsony. Fa miangavy aminao izy mba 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 hanampy azy amin'ny fiainany satria noana izy ohatra. Dia izany ve dia tellement tena hoe hoe fanambaniana be an'i se ka hoe tsy ho eken'i se mandrakizay doria amen fa nga se tsy mangataka amin'i Zanahary tsy haiko e. Zay ilay kôziko hoe be ambo-po be nefa nefa hita hoe mirefarefa amin'ny tany efa tsy tafarina intsony efa rambo. Zay amin'izay ilay izy, rambo. Nga nareo tsy namaky baiboly? Ny amin'ny baiboly dia tsotra be. Efa voasoratra ao anaty baiboly nge izany voasoratra ao anaty coran izany fa tsy namafisina fotsiny izy tao anaty coran. Na ianao an, manompo an'i Zanaharin'ny lanitra sy ny tany dia lohany fa tsy mety rambony. Tsotra be nge ilay izy, matematika nge ilay izy e, izany ve dia zavatra foronina ve izany? Tsy azo experimentena ve izany? Na ianao an, mivadika amin'ny Zanaharin'ny lanitra lanitra sy ny tany tsy manompo Azy, dia ho rambony ianao eto amin'izao tontolo izao, raha olombelona ianao na firenena ianao na fanjakana ianao na fianakaviana ianao, izay fotsiny ilay izy e. Na ianao lohany na rambony, dia izay no kôziko hoe raha aiza ilay Madagasikara ananantsika amin'izao? Hum. Inona ny zavatra nataontsika kris- ny kristiana, ny fiangonana? Ny finoana sy ny fivavahana, io zao le hoe ffkm io, qu'est-ce qu'ils ont foutu pendant ces 200 années? Tsy vita mihitsy nge zany le le programme-na finoana sy le programme-n'ny fivavahana eto Madagasikara matoa rambony elah fa tsy fa tsy lohany e, nefa elah miseho mamaky an'io baiboly io elah. Satria avy eo moa ilay baiboly efa navadik'elah telo izay iray sy navadik'elah ny fantsika ery amin'ny hazo fijaliana sy navadik'elah Jesosy indray ny Andriamanitra etc etc dia vao may elah mi-s'enfoncer dans la merde hum ohatr'izao manjo an'lah zao fa tsy haiko e, tsy haiko fa dia Izany no mahatonga ny tena mba hi-cause eto mba hanohatra za hanohatra an'izany zavatra rehetra rehetra izany satria iza ary ny hanohatra an'izany eto ary raha tsy ny tena ary? Hum. Tsotra fotsiny ilay izy ry fanjakana fanavaozana ry fanjakana malagasy. Na ianao coraniste na ianao foutu. Na ny Zanaharinao ilay Zanahary marina tsy Jesosy, Zanaharin'ny lanitra sy ny tany, tsy Jesosy, tsy vaton-dRadama, tsy ny jiny, tsy ny devoly, tsy ny vola, tsy ny vazaha, tsy ny vehivavy, tsy ny tsy izay zavatra rehetra rehetra ivelan'ny Zanaharin'ny lanitra sy ny tany. Dia miadana, finaritra, sambatra. Mandresy any amin'ny mondial, jereo ange ny mondial, za zany za zany ny afrikana dia tsy manao mondial. Reraka be fotsiny ny soldat mijery an'lah any 11 alina amin'ny 12 alina eo na baolina iray raha tsy matin'lah. Tsy fankahalana izany an! Fa hoy izy ah ok elah raha Mbappé, raha za no nanao baolina tsy nahafaty an'ireny lah bainina. Elah raha gidro ohatranay afrikanina ihany lah nefa karamain'ny vazaha vola be elah handresy anay dia elah mizesta elah. Namidin'lah zany le izy dia tsy. Zany hono ny afrikanina tsy manao baolina, Afrique du Sud, Sénégal, za moa tsy dia mijery loatra satria na ny télé-ako ara potika ny écran, za olona vagabond kobonao ihany aho. Fady anah zao tontolo izao, fady anah no mivavaka, indray no miasa, fady anah no manambady, fady anah no miteraka satria tsisy satria tsisy coraniste izao tontolo izao, ny coraniste ihany no tsy fady aminah. Ka raha fa tsisy coraniste izao tontolo izao, nefa za tsy terroriste, za tsy hamono olona, fa vagabond aho zany sisa. Bon, entre parenthèse rangahy zay fa adiny iray be zao zay a. Assalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahu akbar.